Zay fotsiny ny saika hazavaiko a satria ny ahy Lalatiana sy Rija tena zany mihitsy Rahery a tena zany milay zany Lalatiana sy Rija tana Phil Collins oaly alika misy ny olona na trano a na aiza na aiza isaky mihaino lamozika de boum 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 mandihy foana. A Madagasikara ange zao amin'ny mm, spectacle tsisy spectacle fenoana hira tsony hoe mijery olona mitendry gitara ahoana ny note-ny ahoana ny ensemble vocal ahoana zany fa am'izao fotoana izao a mandeha concert de bal tsisy afa-tsy zao ery wawa Manomboka hatramin'ny 8 hariva ka hatramin'ny 8 maraina atoandro ve de izao foana? Ah, lasa adala ry reto raha ohatr'izany. Tsy mety henoina mozika ny lalana. Tena le le lavaka zay kosa aloha tena manahirana e. Amin'izao any Madagascar tsisy spectacle tsony, tsisy concert moa zany fa tonga de bal. Mandeha ry Tasy Mena de bal, mandeha ry Black Nadia de bal. Zany hoe anarany fotsiny hoe misy olona sur scène fa le olona ato zany de mandihy. Ka normal raha ohatra hoe Airbnb malaza satria clé USB ka na misy olona eo na tsisy olona eo aloha eo a, inona moa zavatra inoana aminazy eo? Fa le olona mila lamozika midobodoboka fotsiny ahafahany mandihy fa zany hoe le anankiray fotsiny to mitsinjaka ary ambony ery mitsinjaka mandihy fa tsisy lany tsisy lana mpihira mihitsy satria afaka mandefa CD de mandihy ny olona amizao tsisy zavatra jerena taloha taloha anie mijery Concert zany ohatrany hoe mahaleo a, de eo ny mihira, misy ensemble vocal, misy mitendry a, mankasitraka le le feo sy le fitendry sy le instrument ianao, amzao fotoana zao tsisy an'zany fa mandihy fotsiny ny an'olona any, asa na mihabado le olona na mafy ny fiainana de andehanana any a, juste hoe Juste hoe Analala. Justement, mijery mijery spectacle mahaleo sady mihaino tononkira anao a, mihaino an'ilay hatsaran'ilay mélodie a, mihaino an'ilay ensemble vocal a, de tena mipetraka ianao de mi-apprécier fa tsy voatery hoe ah. Mameno kopa nefa tsara. Tsy mameno kompa. Iza zany kompa zany? Zay le balom-boalavo zay mihitsy Alex Rabe a. Zany mihitsy le izy. Something stupid ny any i Sinatra izy mianaka, i Nancy Sinatra de de iza moa Frank Sinatra de avy eo nataony anona reprise i Nicole Kidman sy Robbie Williams. Ary anaran'ilay bandy ity tonga dia James Ingram mihitsy le ahoana koa ty tsy mahagaga Koto noho ny ny olon-kafa. Ahoana koa ty bandy ity tonga dia James Ingram ny ny anaran'ilay ry Facebook. Zany James Ingram zany lesy a. Zany ny tena feo a. Zany tena feo zany James Ingram zany. Ma manasa inona voanjo. Voanjo ange ty. Voanjo vidinao firy? Dimy alina. Dimy alina. Ee, tena resaka mahaleo tena zany mihitsy. Ary mahaleo ara de tonga any bandy mijery le naoty-ny ahoana ny tondrany lerony fitendry lerony an'le izy. Am'zao angaha misy sady ohatra ny mahaleo zao ohatra hoe any an-trano ala miaraka amin'ny kôfy akama de miaraka mihira de mivazovazo. Ohatran'izany na amin'ny ry Lôlô sy anona reny an, de mandeha ny eo ny samy sipa de mampihira sipa ohatr'izany. Am'zao fotoana zao tsisy tsony. Za de malahelo mihitsy amizao e. Oary aleke tsy oary sy mahazo quatre zany kosa aloha Nicole Nicole. Salut Jenny Andry. Saika hiresaka an'izay fotsiny aho fa efa manomboka le film ato, manomboka manomboka horaire izy ato. Fa manomboka ampanina ohatr'izao ny tômôbila dia hanomboka ny horaire zay. Avelako nareo fa hanomboka ny hanomboka ny horaire. Zay le niveau culturel zay mihitsy le izy Miray a. Ah, titre-n'ny film io Curve. Lasa ohatr'izao. Lasa nge atoroko anao ilay titre an'ilay hira. Curve. Misy aurore be vody ve. Io, io titre an'ilay le film. Mbola tsy haiko na milay na tsy milay fa euh, inona moa Aprem fotsiny ratsy be ny andro de mijery an'io sady mbola andeha hanao entrainement. Film tsy mandany vola fa iray ihany Hay ve hay ve ray ny actrice amin'io ajanoko faty any io ry anto anto antolona ajanoko any io fa jerevinareo ve ny tsy afaka nivoaka nefa jour de repos fa jereo ny androko jereo maizina be orana. Misy io, misy any Allemagne io satria ah, inona moa zany Netflix. Netflix io de misy. Fa tsy fantako hoe na tsara e. Fa ny ahy fotsiny raha vao cinq point cinq point fotsiny ny son an, de jereko. Sady raha vao ohatra hoe acteur Ny connu de mba vao mahay milalao satria vao manomboka ange ny film tonga de hitanao hoe tsy mahay mihitsy le acteur e. Tonga de acteur malkila. Henri Rabearivony. Voanjo ty. Voanjo ty vidiana 50 voanjo. Kondinava, sa ahoana ry Rafredy a? Kondinava ve? Isika gasy zao a, Madagasikara, raha hanondrana voanjo fotsiny de efa manankarena be ny firenena. Ee, za tsy de tia film horreur fa rehefa mijery film de le le hariva le alohan'ny hatory aho vao tena mijery film jusqu'à hatramin'ny roa maraina fa zao zany juste hoe manala azy fotsiny miandry andeha hanao baolina io zao de hoe zay hita eo zany aloha zany de alefa jour de repos androany a Avy ny orana, zavona, tsy afaka nivoaka, tsy afa-nanao n'inon'inona. Kapik, kapik, kapik toy naoda. Naoda. Zany tena tiliara be zany Freddy zany a. Ravoravokazo mihetsika. Natao Tampohana hono ilay le izy kay. Tampohana eau glacée. Dia iny izy no tena milay. No ataon'i Koto. Bulldozer bokotra be. Volet fa natao hatramin'izay dia tohizana volet foana. Tay be ry dragon ny ny miady amin'ny tavy aty a. Tay be. Sakafo a, amin'izao efa efa sakafo équilibré satria sakafo any am-piasana, salade a, zavatra équilibré ataon'ny cuisinier. Mikotrana ny tena deux fois par semaine, match zany a, tena misy adiny roa tena kotrana tena anina fa tsy masakana tsy matavy aty e, sarotra be. Aseho mihitsy le trano lazain'i Anna manana. Tsy manana trano hono. Fa le izy koa nge ohatran'ny hoe manana obligation de réussite ny ny olona tsika ho an'izay aty andafy. Ohatran'ny hoe tsy manana droit miteny ve zany raha ohatra ka tsy milay be le fiainana? Zay zao de efa de efa mahabado be anazy. Fa raha ohatra ka tonga taloha taty andafy, nahazo bourse, afaka nianatra, de nahazo diplôme mipoapoaka, de diplôme mipoapoaka, asa mipoapoaka. Milamina izy amizay. Fa raha olona efa firy taona efa niteraka vao andeha aty andafy, Mitaiza zaza, mikarakara tokantrano an, tsy manana inona zany fotoana ianarana be intsony any amin'ny université zany fa de efa ze ze inona moa zany formation azahoana asa malaky no atao de zay. Aty andafy marary raha ngeza be e. Ohatran'ny hoe zany voatery tsy maintsy mi-rendre compte hoe ni-réussir ny fiainanao na tsy ni-réussir aty andafy. Olona mba manana doctorat ve, olona avy any Etats-Unis ve, inona moa zany, ministre ve, de zany ny, ny inona moa zany ny mentalité. Inona raha la sujet fotsiny hoe inona le le sujet de iadiana hevitra mikasika fampianarana de tiavo le sujet mikasika fampianarana. Inona raha ampidirina hoe ah, i Koto tsy tia ny gasy any andafy, i Koto ny fiainany tsy manjary, tsy manana fitiavana, mihinan-drery. Hitanao le mabado. De miteny olona ah elah matahotra zao zao zao. Ka tsy hita raha olona misaina de hita amin'ireny hoe io ve de hisy dikany, hisy dikany ve le ramatoa. Mais bon. Mety angamba ireny akanjo ireny. Ry Koto. Sady sady ho alefa mihitsy tony e. Tena gony, gony firy ao an. Akanjo ho ariana, ho ariako Hanary akanjo mihitsy aho io rahampitso fa androany mbola kamo. Andraso ange atoroko ange e. Manao tri mihitsy. Reo akanjo daholo reo antriena de ho ariana. Zao akanjo t-shirt, jean reo feno izy ato. Ho ariana de mbola kamo andeha hanary fa de izy daholo reo. Zao ny aty tena kamo mivoaka e. Satria zavatra ho hitako any raha ohatra hivoaka ary fa zao ve ka. Tena rena mihitsy ireo e. Sasany ary mbola mbola tsy voatria ary ny sasany. Tony. Io zao mbola mbola ampidirina anaty gony io. Ho ariana daholo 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 daholo. Fa raha misy maka ireo de de alaivo fa na za raha mandoa vola manary an'ireo. Io. Efa nanary andry mandeha dia mbola misy be dia be. Rehefa inona ny akanjo dia ariana. Rehefa lazolazony. Rehefa lazolazony dia ariana na. na tsy tiana fotsiny, ohatra hoe tsy tsy reveko intsony ohatra ny hoe ohatran'izao zao hoe tsy reveko intsony fa leo be ahy de de ariana. Tonga de bonbon sucette marina maka an'ireo atao friperie. Modia lesy aty Nosy Benala. Ndao hamboly voanjo ze raha teo de mampanakarena. Misy bandy avy any Nosy Benala. Salut Sylvia. Ahoana any Allemagne any zao ratsy ratsy be ohatran'ny aty aminay aty ve le andro? Aleo ataoko ny frais de douanement mba ho zahana ho an'ny tena sahirana. Eh ka ka le problème ange ry iza moa iza moa le niteny io? Le problème reo zany a de tsy maintsy tsy mampanino mampiditra an'ireo ohatra hoe za le makany mijery zanako any Paris a de ampidiriko anaty tôbila fa le emmerdement andefa an'ireo amin'ny sambo andefa ny anona simple de hoe mandoa vola de any amin'ny déchetterie de vita. Salut Valérie. Aty Hambourg. Tsisy voara mihitsy ny andro. I nareo any Hambourg an. Za ndeha hijery i Raimbilanja any. Surprise fa teneniko ihany. Andeha hijery Raimbilanja, asa daty inona izy iny an. Na tsy ma ny problème-ko le hanenjika Raimbilanja any Grenoble na any Paris an, tsy maintsy mahazo congé zay vao afaka mandeha. Fa Hambourg an, jereko trois heures, trois heures de route. Ka raha milava amin'ny dimy ara zany eto, de tonga de chut, de mba tonga any amin'ny valo. Salut fo fo vato, fo vato ve aza? Tena andeha hijery Raimbilanja any aho. Na mahazo congé na tsy mahazo congé lasa foana. Ay moa, ay tena, ah Hambourg kosa trois heures e. Stuttgart kay moa le izy fa tsy Hambourg. Hambourg ary amin'ny mer du Nord ary ko. Raha Hambourg ndray aloha mora mora atao satria EasyJet avion de tonga de efa izy. Surprise. Surprise fa teny lahy ihany. Manjary savoritaka koa nge ny ny fan raha vao tonga tampoka e. Miditra raha za ilay miditra fety gasy ireny tonga de misy sipa torana tampoka. Ambony iny izy. Za miditra amin'ny fety gasy reny any reny aho tonga tampoka zany tena tsy ampoizina tena misy sipa tonga de mitsipaka tena torana. Eh koto ty tena torana. Tsy nampoiziko. Aty aminay misy pissoir. Io ve nanao an'le manina money moa? Test manina test test money. Iny indray mampiomehy an-dry Daniel izany. Zay natahorako le manao surprise io fa tay be. Tena manararaotra be zareo, mbola lafo noho ny any Munich. Hay ve ny Hambourg lafo e? Coucou Maria. Le sipa mitsipaka hono no mampiomehy. Ka za aloha aliziko. Impiry aho ilay mandeha soirée gasy reny fa tena miditra tampoka fa tena mijanona hatramin'ny lamozika ary amin'ny ny mitendry. Iza moa no nampijanona lamozika iny lasa e? Iza moa izy iny? Iza moa nampijanona lamozika tamin'ny any? Do you speak English? No. I speak only what I need in my job. It means with the clients. So how to explain what they uh, what they need for the stay, information about all around the uh, the city, the town, the village. That's all I I can speak but I am not able to talk about policy. Amoureuse amiko mihitsy le bonbon sisy ty ny tena marina. Mila mahita anao ah, mitomany mihitsy izy. Ah, Koto ah, mila mahita anao ah, mila miresaka aminao ah, zaho ah. Hystérique. Tsy zakany le bogositeko ny tena marina. Zay ny problème ny iza moa le Rijasoa tsy zakany le bogosite. Ah, mila mahita anao aho Koto ah! Ah, mila miresaka aminao ah! Ne daholo koa tennis. Any ange tena marina amin'io e. Za za efa tsy mahavita. Ianao raha fa tsy mahavita anao dia tsy mahavita fa tsy terena fotsiny hoe ah, hoe anona. Hoe elle est amoureuse de moi. She is in love. Mila mifampitsako. Fika fotsiny io. Ny ohatra ohatranareo nareo vehivavy rehefa rehefa sarahan'le bandy de de mety hoe ah, ah tsy maintsy misy zavatra adino any de hoe Ampitondray an'le namako fotsiny le le aferako adino tavela any aminao. Aa tsisy raha mahazo maka nefa za mihitsy manatitra azy, tiako mihitsy ianao mihitsy eto, omeko anao inona moa zany atolotro anao am-pelatanana mihitsy. Raha mbola amoureuse le sipa amizay de zay hoe tiako mihitsy anao maka anazy aty an-trano aty na za mihitsy manatitra anazy any an-tranonao nefa ianao zany rehefa tsy mahavita anao amle sipa de hoe tena ah zay afera momba anah any an-tranonao any ah de ampitondray an'i Miora ampitondray an'i cousine anay de vita fa atsika tsy mila mifankahita ah ah mila za mihitsy manolotra anazy amin'ny tanana mbola tsy mahafoy izy amin'io sady za mila miresaka aminao aleo mihitsy tena hazava le resaka rehefa tsy tia izany de tokony hoe ah ah Ripaka indray hono zareo. Eh, tsy tanty ny bogositeko. Hay, aiza tsony izy ahita ahita black ohatr'izao e. Sady mainty lava ranjanana. Mainty lava ranjanana. Mainty tsara. Tsy zakany, tsy zakany intsony e, tsy zakany intsony, tsy tatiny intsony. Tamin'ny voalohany izy hono nisikosikotra anah hoe, hoe aleo itsika hiady hevitra, aleo zao nitady fika foana izy zany. De avy eo ah, fantatro fa resaka fitiavana le izy ny tena marina, tena zany no tena mi-intéresser anazy, te hahafantatra momba anah. Ahoana, inona, inona no idirany amin'izay fiainako hoe na manam-pitiavana aho ty sa tsia? Te hahafantatra momba anazy izy hoe, ah, toa mihinan-drery foana lery izany. Ah, le hita mandehandeha irery foana lery izany. Ah, de hitady hevitra zany izy hoe ahoana. De rehefa fantatro fa osa hoe, taramiko ty ramatoa ty hoa, taramiko ty hoa, za tsy hiresaka amin'ity fa toa hanahirana ahy ty. Iny amizay vao naheno aho tena za tsy tsy hiresaka aminao aho tena fa za za mila mahita anao mila miresaka aminao aho mila mahita anao mila mahita miresaka za bogosy be zao ve de de ho pezipezy fahatany zany reto za tsy manaiky mihitsy raha tsy hoe tena hanina Rehefa bogosy zany ny bandy mba mampifilafila fa tsy hoe hoe izay sipa mikaoty de tsy maintsy hanaiky foana e. Tena resaka fitiavana zany tena marina. Tena fitiavana. Za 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 raha za manokana aloha tsy tsy manaiky hoe hoe pezipezina sipa fahatany zany e. Hoe kotikotiana de hoe inona lah aa. Rehefa rehefa tsapanao ny inona moa zany ny valeur anao hoe ny bogosité anao tena hitanao hoe hoe za bandy bogosy ohatr'izao ve de hanaikinaiky fotsiny fahatany eo. Sady mampisahirana kely izy mi-insiste ohatr'izany ohatra. Zao, zao hoe bogositeko de de za de hoe an, lava ranjana, un mètre quatre vingt. Un mètre quatre-vingt zany inona moa zany mannequin zany, taille mannequin zany. Intelligent. Ka zay mihitsy ny olana raha tsy goako izy ko. Navoakanareo tokotany eto de mangatsiaka sao de sao de mba marary eto ataovy amin'ny teny allemand. Das ist ein bisschen schwierig zu erklären. He tena tsy maintsy mampiangotra e. Atao côte inona sisa eto. Tsy ampy tosika fameno, any mihitsy tena problème-ny. Tsy ampy tosika fameno. Sao avy eo zareo ny bogositeko de de za ve de hanaikinaiky fahatany fotsiny. Moatorako longa hozy Fidèle. Zay nge ny problème an'ny sipa nge. Andraso aloha haka blouson aloha fa mangatsiaka. Ny, ny sipa mantsy Zay malailay zay. Tsy hoe ma- ny tsipa mantsy mieritreritra hoe hoe za- hoe rehefa zareo zany hoe rehefa zareo zany de tsy maintsy tonga de tsy maintsy manaiky foana zany le bandy. Io arakarak'le bandy koa io e. Zany hainy daholo ny momba an'i Kotoko. Za ve hiditra amin'izany? De hoe hozy ny sasany hoe ah elah miseho milay elah miseho be tembavy elah nefa ny nefa mitsatsaka mitsatsaka hanao débat aminy. Olona efa mikôzy herinandro hoe efa mitatatata ao hoe ananako ny dossier n'izy zao zao tsy tsy mi-intéresser anazy mihitsy aho tena marina e. Lasa aloha. Lasa aloha. Asa tandremana ihany fa zavatra tsisy dikany de fa ahitany gasy hoe misy lesoka ao an-trano de de ino moa zany aleo idina ihany rideau. Fantako anazy hoe Ela mihitsy, efa ela mihitsy ny ee, tena efa ela mihitsy izy nanara-maso anah. Mety mikaozy izy io hoe hoe raha mba bandy ohatr'izao, mainty lava ranjana ohatr'izao tena tsy ritra izy ny tena marina e, tsy ritra izy ny tena marina. De aleo ara fa tsy atao amin'ny teny anglisy indray le débat e Koto a, fa aleo mila atao le débat. De mbola tsy mety ihany, za koa miavonavona. Za koa rehefa rehefa ohatra hoe en position de force de miavonavona, miavonavona de de tena iny amizay fa efa tena nametraka ny décision hoe za tsy hiresaka, za tsy tsy za tsy hanao. Iny amizay, Koto a! Tena miresaka aminao aho Koto a! Tena miresaka aminao, tena miresaka aminao aho! Tena miresaka. Tsy lele e. Tena tokony omena bonbon saucette marina izy ry Volaniaina Germaine. Bonbon saucette omena anazy na biberon. Tokony izay mihitsy no omena anazy. Zao ve re? Lisa nge le nareo vehivavy nge tokony mba dinidinihinareo ihany le le bandy mety ho pezinareo e. Any koa nge le izy e. Tonga mba didinihinareo ihany hoe hoe le bandy ty ve pesy sa tsy pesy, bandy ohatran'ity. Tena tsy maintsy mampilafy tsika ry tavaratra. Nagnadara ianao hozy bango. Fa inona ny isaoranao za ry Olivier tsy nanao débat amle madama. I chocolat au lait ve tonga ao ao Stuttgart amle iraimbilanja eo de mifankahita e. Mafy zaho eh. Le izy zay le problème en sipa. Tokony le mba olona le mba mitovitovy valeur aminareo reny ny cotinareo fa tsy bandy ohatr'izao ve. Asio any de de mitsiky reo avy eo. Iza moa elah Gandhi zany koa tena tena tava tsy le. Resaka sérieux zany sitraka. Resaka sérieux zany. Tongava aty Hambourg fa Stuttgart tena lavitra be. Ny avantage ny Hambourg afaka mandeha avion EasyJet. Sady any koa be dia be koa ny ny élément any. Toa be dia be gasy aminareo raha tsy diso aho. Iry chef Rija tao any koa. Fa nisy anniversaire zay tany le ramatoa zay a, de tena nendrasana tena nendrasana aho hoe tonga de rehefa jereo tena lavitra be le izy nandeha tomobile de tsy nandeha. Fa raha tsy diso aho misy low cost avy ao Zurich. Be dia be ny ekipa ao Hambourg raha ohatra hoe andeha ho any ah, mi-intéresser ahy mihitsy le izy satria jour de repos iny tonga de paf! Sady misy an'le misy an'le rano iny, tsara be a, tsara be le Hambourg. Raha tsy diso aho atao amoron-dranomasina izy io a, mer du Nord, Nordsee. Ary to tonga ny olona amin'ny andro alina ny olona vao tonga. Ohatr'izao ry reto ny ny andro aty aminay aty a. Ohatr'izao. Salut James Ibrahim. Tsy maharaka resaka angambany. Ay, zany akaiky Danemark zany zao milay. Ahoana vina ny fitsapana vao raikitra? De hoe hitsapa fahaizana. Ahoana moa ny ampitahanao? Misy miteny hoe ah, ah ino moa zany tsy ampy anao koto raha fahaizana, tsy mitovy diplôme zao sao zao. Ahoana moa no ampitovianao diplôme? Ny pilote de ligne ve ambony kokoa noho ny chef cuisinier étoilé? Ahoana ny ampitahanao an'ireo? Ny prof d'anglais sy ny diplôme manager ohatranà ve eh, mitovy sa tsy mitovy? De n'importe quoi ange le izy e. Raha ohatra ka ray classe de hoe tsy maharesy anah lah am fanadinana izy ambony note de ok fa raha olona samy manana ny domaine sady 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 tsy ina moa zany tsy mitovy ny occasion nianarana ny debile be sady d'ailleurs hoe ina moa ny ampitovina ny diplôme samy manana ny métier-ny fotsiny samy manana ny métier-ny sao hoe tsy kandra aloha any aminareo any fa tay be. Ny olona ny olona tsy manam-pahaizana ange no no tia mideradera diplôme e. Satria tsy manana atout hafa izy a, afa-tsy le diplôme. De iny no ireharehany. Diplôme inona moa diplôme? Raha ohatra hanao médecine ianao a, ataony tsianjery maimbo io lesona io. Atao tsianjery maimbo io a, de afaka ianao médecine. Tsisy, tsisy fana, tsisy fanazavana. De raha mahazo doctorat ve ianao amin'ny médecine de de manam-pahaizana amin'inona ianao? Intelligent amin'inona ianao? Coco amin'inona ianao raha manana manana doctorat amin'ny médecine? De ohatr'izany daholo daholo daholo. Ohatra hoe manana ingénieur amin'ny physique. De ianao zany, ianao zany tsy anatin'le domaine anao de tena ohatra tena hitanao sarotra be zany. Ahoana moa no neritreretinao raha ohatra hoe resaka Inona moa zany aerospatial na ohatr'izany. Mieritreritra hoe misy misy galaxie firy eto ambony tany, ahoana ny ataon'ilay manam-pahaizana mandefa sambon-danitra any amin'ny Mars sy ohatr'izany. Aminao dia sarotra be satria tsy anatin'ny domaine anao ilay izy. Dia inimaginable. Dia ohatr'izany koa na na resaka io mahandro io ary, sous-estimer-nao hoe mahandro, cuisiner a, fa cuisiner zany ange zareo ka tena sarotra ange zany e. Satria voalohany a, tsy maintsy ny commande le produit fotsiny, tsy maintsy manana gestion de stock. Frais, ny daty retraretra, règle d'hygiène amin'izany, composition chimique an'ireo zavatra ireo, ohatra hoe mampifangaro zavatra tsy tokony hifangaro ianao mamono olona, manomboka any amin'izany, de rehefa alefa mahandro amin'izay ianao an, de mandeha ny commande, atsy misy saucier manaotra manamboatra manao saosy fotsiny, ato misy mpanapatapaka an'izao, atsy misy manao an'izao saosy saosy zao an, de rehefa mandeha le commande de hoe envoyer. Le plat anakiray iny, le plat envoyé iny ange tsy le cuisinier mahandro an'iny eo e, olona samy hafa fa tena en même temps, seconde près a, miaraka tonga ireo nefa misy olona firy anatin'ny restaurant ao, zavatra sarotra be zany, fa zany hoe tsy mi-sous-estimer-na le sasany zany satria hoe misy prof d'anglais ary de miteny anglais de tay be, fa raha asa la cuisinier zany tsy moramora zany a, tena mila fahaizana zany, ary anao tonga avy any anao. Asain'olona hoe ah aty zao ohatrany hoe AR Svemli, AR Svemli, de anao avy any de aiana zany AR Svemli zany, tsy hoe rehefa cuisinier anao any France anao de anao cuisinier ato fa mila fantatrao zany, manao spetsli, inona daholo moa zany ny ny zavatra fataonay ato. Zany hoe ny vadiny arô ny expert comptable tsy azoko lazaina hoe tsy afako lazaina hoe intelligent. Ie, samy manana ny métier-ny io. Ary ny olona tsirairay intelligent amin'ny métier-ny satria mi-maitriser-ny io. Fa sarotra, za mijery an-dry zalahy le cuisinier reo an, maty lolo aho hoe tena misy olona firy amin'ny restaurant an, plat anakiray an, afaka mametraka ny sauce, afaka mametraka ny voninkazo, afaka mametraka inona, de en même temps reo coordonner nefa misy olona firy amin'ny restaurant, ny gestion des stock ndreo, gestion hygiène ndreo, gestion ah, commande, mba doctorat tany Amerika fa de tsy mba nahavita zavatra mivainga, zany mihitsy le izy e, io mihitsy no ahitantsika anazy. Zay indray aloha ry zareo fa manomboka maizina ity andro ity de manomboka tsy hita ny tenanay. Hitanareo ihany fa somary bandy teraka harivariva ihany ny tenanay ka. Fa tsy mahasakana antsika tsy beau gosse io. Efa miditra ririnina zao de malanko maizina ny andro. Sira sira daholo e. Bonne soirée.